toetry ny andro no indro banjinina, na ny any atsimo izany na ny any avaratra, dia efa miditra tsikelikely amin'ny andro ririnina ary miala tsikelikely ihany koa amin'ny fahavaratra. Izany no porofo fa dia efa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fararano tokoa no misy antsika amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa no entina iarahabana sy irariana soa antsika mpanaraka hatrany ny mety ho toetry ny andro. Asainay am-panajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Sarany avy amin'ny zanabolana avy hatrany ary no ho entina aminao. Tokony mitandrina aloha isika mpampiasa ny lalana na isika mpamily hihazo amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny sy iny ilany andrefan'i Madagasikara iny raha ho amin'ny rahampitso maraina fa dia somary atevina aloha ny zavona any amin'iny faritra iny, toy ny any amin'ny faritr'i Bongolava, ny faritr'i Itasy, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania iny. Ho antsika mpampiasa ny ranomasina na mpanjono ny ranomasina kosa indray, manomboka eto Taolagnaro ka hatraty Toliara aloha dia tokony mody aloha isika raha ho amin'ny rahampitso satria ho an'ny takariva ohatra dia efa hisy ny onja mahery. Hihitatra tsikelikely amin'ny morontsirak'i Madagasikara izany toy ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny morontsiraka andrefana ary ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny ho amin'ny andron'ny talata. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso maraina. Anorana tandrifin-drahona aloha ny aty amin'ny faritra Antalaha manodidina an'iny Analanjirofo sy mpakatra aty amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Andrahona ary arahana erika kosa ny eto amin'ny faritra Analamanga, faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i Betsiboka. Hisy zavona kosa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany fa hisava ihany izany rehefa misandratr'andro. Faritra sisa rehetra kosa dia vinavinaina hifandimby ny rahona sy masoandro na andrahona vitsy. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny. Fa hahazo orana araha-kotroka kosa ny manodidina ny Sofia iny. Hisitraka izay orana araha-kotroka izay ihany koa isika eto Analamanga, faritr'i Bongolava sy Itasy iny ary ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy Amoron'i Mania, mipakatra aty amin'ny faritra atsinanana sy ny faritra Vatovavy Fitovinany aty mihitsy aza izay orana araha-kotroka izay. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimby ny rahona sy masoandro na andrahona vitsy ny andro. Raha mikasika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina kosa indray dia efa manomboka mangatsiaka ny any amin'iny faritr'i Vakinankaratra iny, manodidina ny 5 degre celsius eo ny maripana. Fa ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa kosa no eo amin'ny 15 sy 16 degre celsius eo. Ny morontsiraka rehetra sy ny renivohi-paritany rehetra kosa dia saika eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 25 degre celsius eo ny maripana. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray aloha dia any amin'iny faritra Antsiranana iny no anevokevoka ny andro izay mahatratra hatrany amin'ny 33 degre celsius mihitsy. Torak'izay ihany koa ny manodidina an'i Betsiboka sy ny amin'iny faritr'i Melaky iny izay hafana tanteraka tokoa ny andro satria any amin'ny 33 degre celsius eo ny maripana. Ny eto afovoantany moa dia saika eo amin'ny 25 degre celsius eo. Fa ny morontsiraka sy ny revom-paritany rehetra kosa dia eo amin'ny 27 na 28 degré celsius eo ary saiky mahatratra ny manodidina ny amin'ny 30 degré celsius eo mihitsy ny maripana. Raha toa ary ianao hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia toy izao mety ho toetry ny andro e. Hibaliaka be aloha ingahy Bemasoandro any amin'iny faritr'i La Réunion any. Maurice kosa no andrahona vitsy ny andro. Ho an'i Comores no azo orana malefaka raha hanao endrika tandrifin-drahona kosa izany ho an'i Seychelles. Ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray, toy ny Paris, Milan ary Bangkok, dia hibaliaka be ingahy Bemasoandro, fa ny any Johannesburg any no ho lalovan-drahona ny andro. Ny any Nairobi moa dia hahazo orana tandrifin-drahona. Dia izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity fa dia isaorana ianao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray ary izay avy aty amin'ny Météo ihany koa dia mirary herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.